Tamberina. Fotoana hihainoanao ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Tantara tsy hay adinoina. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo izao. Ikala vazaha. Tantara indray miseho nosoratan'i Andrianasolo Hajaina. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Noely Masinavalona, Aricoms Randria, Eric Ranarison, miaraka amin'i Anjariliva, Vero David Rasoamanana. Teo amin'ny sehatra teknika, Jean Jacques Randrianarivony, nandrindra sy nanatontosa Anjariliva. Andeha aloha mba hijery an'izany zava-baovao eto amin'ny tanàna izany fa tsy asa na inona indray ny zavatra hita ato. Mba tsy gisitra raha samy tanàna kosa aloha ity tanàna eto Karagasy ity e. 10 kilometatra miala an'i Tsiroanomandidy. Nefa dia misy jiro, misy foiben'ny paositra sy fifandraisan-davitra. Eh, misy ny ilaina rehetra e. Indrindra rehefa tsena sahala amin'izao. Tena mahavokatra sy manan-karena hono ity faritra misy anay ity ko. Ka mety izany angamba no antony. Ry. Ary ity indray fa hitako le damandoza. Mbola ho vitaiko koa ny amin'le bandy ity fa fifandraisana feno fihatsarambelatsihy sisa no aminay roalahy. Tsy maty kilolo mihitsy ny saika naningainy alina tany amin'le avy nijery vidéo iny. Ty indray le doda. Mbola ho zaniko ty bandy ity fa mahatsiravina loatra ka. Hatramin'ny mbola kely dia tsy misy mpinamana ohatranay rolahy teto tanàna fa hatramin'ny nijanonako tsy nianatra intsony izay dia nisy teny nandratra loatra ny foko nataon'i Lerika nahatonga anay rolahy mifampijara velatsihy sisa rehefa mifankahita. Tena ady mangatsiaka e! Ary mbola hipoaka io. Ho tsara Lery indray andro izay hoe CP ve no mba azon'ny lahy dia zara raha nanao any amin'ny sixième dia nijanona. Nefa izy neveriko fa mba ho afaka BEPC kay tsy nety afa-bela tao amin'ny troisième tao. Efa impiry nanala tsy nety afaka. Dia mitovy diplôme amiko ihany. Fa mba inona aloha izany vaovao ato izany e? Manahoana ry Dama? Hay, hay. Variana be ange nareo izany e. Eh, eh, variana tokoa ka. Ah, manahoana Bao? Tsara Ah, inona vaovao aloha e? Ka misy vaovao ange ry Dama e. Izany a? Izao efa natrehantsika izao ko. Izany ve? Ianao koa tsy. Ah, inona tokoa aloha ny vaovao eto izany e? Ha? Ainga ianao tonga aty nefa tsy mahalala akory an'izay anton-diako. Ndao hanatona an'i Doda dia izy no hilaza azy e. Eh, ho eny amin'ilay Doda? Maninona? Ah, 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 ka. Andao ry Dama fa shh. Ndao, ndao dia miaraka makany tsika. Manahoana Doda? Hein, dia variana be ohatran'i Dama ihany koa. Ah, manahoana nareo? Heveriko fa tsy hanatona ko. Azy hanapoaka ny ady eto voalohany aminay rolahy. Manahoana lesy ry Ledoda? Nahita tory tsara rangaha alina. Zay ary. Ary elah? Efa redreko ihany aloha izay ela izay fa tsy mifankahazo mihitsy izy rolahy reto e. Marina tsy hiady eto reto. Izao fotsiny letsy ry Ledama. Ela izay nifampihatsarana velatsihy izay fa izay tiana alahelon'ny lahy, asehoy eto ifanatrehana ry lery e! Neny lahy aloha aseho e! Ary tsy misy azon'ny lahy ampitahorina koa nge eto e! Sao heverin'ny lahy fa ambanin'ny lahy ary izay a! Ary izay? Ho avy letsy izao ny fifidianana solombavambahoaka. Dia maninona? Fotaka ny fampielezan-kevitra ary ho hitan'lah fa ho lany dadanay. Iza koa ny hifidy an'i dadan'lah? Ho hitan'lah, ho hitan'lah fa quatre-quatre no entiko eran'ny tanàna. Tsy mpandroaka amin'ny karavasy ny ombin-tsarety ohatran'lah intsony aho. Tsy maty kambo. Zany ve mba ireharehan'lah? Nts, ny dadan'lah ve letsy ho lany? Nts, raha iny ny lany tsy aleoko mandrotsaka ny ombinay ho fidiana. Heverin'lah fa ohatrinona isan'andro ry ty ny vola azoko amin'ny fampanofana saretin'omby e. Ary mba ohatrinona ze mba vola azon'lah amin'izay asa tany kely tsy misy dikany io, dia ze fitondrana ronono kely mikety varavaran'olona. An'lah nga? Nenay le ty manginy fotsiny amin'ny vola ampidirina ny ray aman-dreninay no tadiavinay a! Azon'lah zany? Doda sy Dama a! Tena tsy mba nareo mihitsy no heveriko hanala barà teny aty amansim-bahoaka ohatran'izao ka. Azo fotsiny ry lery e! Ho avy amin'ny lany tontolo ry le Dama fa dia efa ela izay resaka nielakelatrano izay a! Vatolampy ampy andihizan'ny lahy ity ny aty ry a! Zanaky ny mpanefy ary afaka nifampidera taim-by koa. Azon'lah? Sarika ireo ohatran'ny tao Ambongazo. Taim-bava ananan'lah, ananako. Herin-tsandry alefan'lah, tohanako. Tairo ary e, tairo ary lery e, tairo lery e, tairo a. Lehilahy kely mihitsy Mitsoka e, tsy maintsy mitsoka rangahy eto. Dama sy Doda, Tsy maintsy mitsoka rangahy eto. Oay. Mba fantatrareo moa vaovao? Mba fantatrareo ve ny vaovao e? Ah, vaovao inona koa Vaovao zany eto e? an-tanàna e. Fantatrareo ve hoa? Zao e, samia aloha tony tsara nareo ry lahy a. Matiko teo raha tsy nijanona teo. Andao aloha hiala eto amin'ireto olona mitady hitangorona ireto, ndao, ndao hiala. Andao aloha fa lazaiko anareo ny vaovao e. Andao e. Inona ara le vaovao? Zao e, avy dia ho vataniko. Misy dokotera tonga ho ahy eto an-tanàna e. Rarahiko inona? Ndry? Ahoana no tsy iraharahianao an'izany e? Izany fotsiny ve no atao izao fivoriam-bahoaka sy fokonolona marobe izao? Ka izany kosa ve ry Dama dia fotsiny e? Efa ho firy taona moa izay no tsy nisy dokotera intsony teto amintsika? An? Dia andeha ho any tsy didy foana izany rehefa marary? Vaovao mahafaly ange izany e! Tahaka izay aho tsy naka aty raha izany. Tsy hitrany rangaha fotoana mba nahakana aina. Ka ho avy eo ange izy hono hiseho vahoaka e. Hadrainareo. Tena nila loza fotsiny koa nalehako taty nahita an'le kalo maty ty. Ka mba mahagaga ahy mihitsy ange nareo ry lahy reto e. Lahy koa aloha efa fao vavan'ny lahy fa misy raha e. Nareo aloha izany le tonga nasesika ny razana e. Ireto olona ireto izao mba nahafantatra ny anton-diany fa nareo ry lahy kosa dia hum hum tsy haiko e. Asa re. Ah, za aloha ireo variana tamin'ny asako aho e. Zany no tsy nahafantarako azy. Dia hoe fivoriam-pokonolona fotsiny dia zany no mba nandehanako taty. Fa olona ohatran'ny inona kosa aloha izany mahavory olona marobe ohatran'izao eto an-tanàna eto izao e? An? Dokotera vazaha vavy mahay miteny gasy e. An? Zany e! Inona tsara hoe ry Bao? Zany hoa. Dre! Ary toa samy mangina tanteraka ireto nareo. Efa maminavina izay mety ho endriny sahady angaha? Ah, mbola tanora ve izy ry Bao sa mbola tsy... Azoko tsindrimandry ny hahazo an'ireto fa aleo fa hanomboka ny tetikadiko. Izao ô! Mandrosoa e! Bao ihany dokotera a! Hay ve, hay mademoiselle Bao, mandrosoa ianao. Eny tompoko. Ianao no nandrasako. Zany ve? Ie. Misaotra dokotera, misaotra indrindra tompoko. Mahafinaritra mihitsy ny toetranareo gasy tony a. Fa ahoana Tena fatratra mihitsy raha hanaja vahiny, tena marina. Ka ezany izy hoe vahiniko. Ka izaho anie ry mademoiselle Bon mba te mba te hifandray aminareo e. Indrindra mba mba te hinamana amin'ny olona toa anao. Zany ve? Manahirana mihitsy, indrindra mantsy amin'ny toe-tsainareo Malagasy ny ny tonga dia mifandray amin'ny amin'ny lehilahy avy hatrany raha mbola raha mbola tsy manambady toa azy ao ny vahiny. Ka izany no izany no mba niantsoko anao toa izao e. Ah, indray. Dia misaotra indrindra amin'ny fahatokisana dokotera. Ka ah, satria isika anie efa mpinamana e, an? Aza atao an'izany hoe dokotera izany intsony aho fa ataovy hoe mba Romy. Eny ary fa dia aza asiana an'izany hoe maty misily izany intsony koa e. Mazava ho azy. Ka hono ary ry Bao, mbola mianatra ve ianao? Eny tompoko. Atra eny re. Dia kilasy fahafiry ary raha tsy mahadiso e? Ao amin'ny famaranana aho izao e. Terminale? Eh, hanala baccalauréat amin'ny faran'ny taom-pianarana. Ah, Ataovy tsara mihitsy ry Bao a. Ie. Misaotra an'Andriamanitra aho fa tojo olona mba sady azo resahana no mba tia fianarana toa anao izao e. Izany io. Mba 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 mampifampizara eny. Dia misaotra anao. Aa, tsy misy fisaorana re fa ahoana hoa? Ie. Ary ianao ange tena efa mahay miteny gasy be mihitsy e. Ka za anie talohan'ny vao tonga avy avy tany andafy aho dia tena nianatra medecine teto mihitsy aloha nandritry ny taona ferana, taona roa, sady nianatra teny malagasy. Ah, ndray hay ve? Alohan'ny hoe nanendrena ahy tena nianatra mihitsy aho. Ary aza miteniteny na amin'iza na amin'iza satria mbola mbola tsy officiel zany e, fa mety ho herintaona ihany aloha no ezako eto. Asa na herintaona fotsiny ve? Asa na alavaina any aoriana kely. Misy namana izay koa mantsy mety mbola ho avy ety fa zay aloha dia natao hoe teto faritra aty amin'ny firenena afrikana ka aty Madagasikara no anjaran'ny vitsivitsy aminay. Andray. Aa, dia tena ho herintaona monja ve dia ohatran'ny fo kely ka. Mbola vinavina fa mbola mbola tsy sûr, mbola tsy mbola tsy marim-pototra fa hono ary Bao. Iza le iza zany hoe tovolahy roa saika hiady omaly zany? Ay! Fa inona no nampiady azy? Ah, olona tsisy saina re reny e. Fa Tsy tahotra maninona? tsy henatra dia ndeha hifandratra eny imasom-bahoaka eny fotsiny, Doda sy Dama no anaran'izy roalahy. Olona nahita fianarana koa ve? Azo lazaina hoe nahita aloha fa kely e. Ah oui? Mahay mamaky teny dia mahay manoratra dia mahay mikaoty vola dia izay e. Ohatran'izany daholo ange aloha ny ankamaroan'ny olona sy ny tanora eto e. Hay va. Fa tany mamokatra ange ny eto aminay ry Romy e. Ah eto oui, amintsika ah. mantsy e. Oui, je vois. Dia ankoatra ny fambolena sy ny fiompiana dia misy afera izay tena mampidi-bola koa eto, ohatra hoe ny aferana volamena. Ny volamena? Oh! Ay, ny fianarana no tsy hain'ny tanora ohatran'ry le dama sy ry le dody ireny fa raha hitady vola, handray. Mahafinaritra, tena mahafinaritra izany fa za anie bao mba mba te hiray volo amin'ny tanora eto e. Ah, Sao mba ndray. heverina ho miavonavona. Dia mandray anao am-pitiavana izay tompoko vavy. Ahoana ry Ledama? Fa nini ety amin'ny toerana mangingina amin'izay tsika roalahy androany. Masaka amin'ny fotoana tsy ampoizina izany ny lohomby rangahy ka dia manasa anao ary. Inona ny lohomby eo? Ze maty amintsika sy raha eto avy dia alevina. Sady apodahoda tsy maro mpandeha rahateo eto ty ka dia tsy misy mpahita. Aleo manaja tena fa tsy iza koa nanao sain-jaza ohatran'lah. Tsy hoe matahotra an'lah akory fa aleoko manaja tena ry lery e. Sady hifanao fotoana amin'ny bao koa no alehako eto fa tsy hiady akory. Hifanao fotoana amin'ny bao? Hein, inona mahataitra an'lah? Hum. Ary sao dia diso toerana rangahy fa za no mifanao fotoana amin'ny bao eto amin'ny roa. Hum. Ka tsy ifandirana letsy zany fa dia zao ah. Samy omeny fotoana amin'ny roa zany tsika roalahy. Eh, za koa efa niezaka mihitsy aloha mba tsy hifamaly amin'ny olona adala ohatran'lah. Ka irany ange no mandrangitra indraindray e. Ha? Fa hono ahy. Hum. Le hoe ho any amin'ny Romy ve no antony niantsoany an'lah hiaraka aminy? Ee, zany indrindra. Ary nen'lah? Zany koa ka. Hum. Fa ahoana ary tsika roalahy no samy antsoiny? Ohatran'ny tsy mazava le ty zany e. Elah nga efa nanomana teny ho tenenina? Izaho tsy natory mihitsy alina fa nanomana foana ko. Zany a? Hum. Tena mitovy isika sy elah. Tamin'ilay fotoana nahitako azy niseho imasom-bahoaka iny anie letsy ka dia nidobodoboka mafy izay tratra ny foko e. 500 isan'ora izy izany angamba ozy. Tia mandainga. Mhm. Ary nisy faniriana mafy nipoitra tato amiko tato dia ireo teny tsara lahatra tiako hifanetrehana aminy. Inona? Marina e. Mba maro ihany ny vazaha hitako na imaso na tamin'ny televiziona fa mbola tsy nahita vazaha manjo ohatran'ity kala vazaha ty aho. Zana-javatra izany. Tena Manginy ialahy ry le damandoza ty e. Ha, aza mifampilozaloza eo letsy e. Ndao letsy hiady indray e. Hein? Tairo. Hiady indray? Hiady indray dia izay velona ny tompony. Aa. Efa mba lehilahy lehibe koa lesy ry le doda ka tsy sarin-jaza ohatran'lah. Fa zao, ndao atao ny fanarahana matotra sy hentitra. Ahoana? Lazao e, lazao ny hevitr'ialahy. Zao an, aleo hikala vazaha ho afa hibao an'lah. N'inona? Henoy aloha e. Sady zao nge letsy e. Ibao anie efa hitan'ny zatovo rehetra teto an-tanàna fa taratara tamin'lah. Raharahiko inona na taratara amiko. Fa elah asa mody tsy rototra na tena tsy rototra koa angamba e. Ty miteniteny foana. Teo aza ve letsy tsy nisy an'ikala vazaha tsy niraika tamin'izay bao an'lah any ako. Maika fa misy an'io. Tsa. Sady amin'izay mbola tsy Tany tsara fa mbola tsy manambady kala vazaha. Malakilaky ialahy ry le doda sosongona any zalahy. Zay bao na miteny aza miraikiraiky velona ohatry ny inona tsy mahate hijery akory. Ataoko inona koa iny? Eto an'lah ambongadiny. Ka izy ange tara amin'lah. Efa mifanaraka isika sy elah fa efa samy hendry sy olon-dehibe a. Za efa samy olo hendry sy olo-dehibe zany zao e. Ka zao a. Aa tsy misy fifanarahana atao amin'izany letsy e. Aza tapahan'lah aloha ny teniko e. Ka hifanaraka ary e. Ka zao, hitan'lah fa tsy mora akory ny hifanatrika amin'ny kara vazaha. Mety an'izany lah? Ah, dia maninona? Hmm? Ah, zay eny e. Ka zao. Le za ko nge lesy hatramin'le nahita azy iny maka aty de ohatran'ny midobodoboka foana zany ny foko e. Ka De asa raha ok zay, ok zay, ok zay. Efa zany mihitsy ko nge hoa ny nahazo ahy. Tsy manontany izay hafainganam-pandehan'izay fony lahy fa le fanarahana ndeha ho tohizana. Ah, dinino haingana e. De zao, atsotra fotsiny e. Izay mahay mamboraka ny ao am-pony amin'ny alalan'ny teny tsara lahatra sady samy mikotrokotrehintsika roa lahy nandritra ny alina no aoka hahazo azy. Ary raha samy mahay? Dia izay tiany e. Ny bandy ange letsy sady mpampôgôsy eto amin'ny tanàna ihany no tena mba isan'ny tena hitongilana ny vintana sy fijerijeriny sipa e, hein? Ka ahoana no tsy azo? Mitovy foana isika sy elah. Iza koa no hitovy amin'lah elah izay sondendalahy io? Elah ry lava sofina sy rangamasoko. Ny elah mongolo. Shh! Mangina lah aloha e. Zao an, mitovy foana isika sy elah ka avela ary izy ny safidy. Vonona hiatrika ady elah sa ahoana? An? Tena ady mafy marina amin'ny makany raha izany lesy. Tsy vonona koa rangah ny aty e! Ah, ty eto bao. Mahasosotra ahy koa izany hoe ty hono dia taratara amiko. Zao ve rangah no mba tara amin'ny bandy? Tss! Raha vao azoko ao aloha vazaha dia tsipahako ty e! Fa izao aloha mody tambatambazana fa mbola ilaiko. Manahoana Dama? Manahoana Bao? Manahoana Doda? Manahoana? Tara dimy minitra ianao a! Amin'ny 2:05 izao, sasa-miandry izay ny olona. Andray. Manao fotoan-gasy tsy. Sy ny antsika anie akory tsy misy ora raikitra e, fa tsika tsinona no nasaina dia tsika no hiara-dalana ho any sa ahoana hozy Doda kely e? Inona tsara aloha no tena ho resahana any e? Hein? Izay izao no tokony homanina. Hanomboka hanadala an'ity Doda ity mivantana amin'izay aho aloha hitsapako ny tena mety hamavanan-dohany na hatanjahan'ny sainy. Doda aloha fa aorianan'izay ho hita eo raha misy ny fotoana hitsapana an'i Dama. Ny ho resahantsika any akia ry Doda, ry izy roalahy mantsy e. Ndry, ary nareo lahy aloha ve mba efa mifanaraka tsara e, tsy miadiady intsony a? Ah, resaka efa vita ny anay ry lahy ny amin'izany ry Bao a. Ary izao koa ry Bao a. Aza ataonao an'izany akiakia izany aho fa tena ohatran'ny tena tsy reviko mihitsy izany. Masiaka ery koa. Tsy ninao aho akory, za nga sipanao no ataonao an'izany. Aza, aza masiaka letsy ry le Doda. Ah, sosotrako miteniteny foana ko. Andao sady mandeha rangahy no miresaka fa mandany andro eto fotsiny e. Zao ry aleo za eto ampovoany a, de Doda eto ankavanako a, de i Dama eto ankaviako. Eh, mety tsara mihitsy ity sipa ity fa Zany izany eo, atao izy. zay. Mbola ilaina aloha izy fa aleo mody De ekena fa hono hoe e. mahasosotra tsy. Azoko sakambinina nareo ry lahy a. Dray, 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 dray. Adala nga ty? Sakambina amin'ny inona ety an-dalana ety koa? Mime aloha dia nety io fa rehefa tonga any amin'ny tranon'ny kalavazaha tsy hay izay azo any ka. Dia zao re. Sao dia idiran'ny lalitra eo vavan'ny lahy mime. Henoy aloha e. Mila antsika tanora eto an-tanàna ange hono Romy e. I dokotera izany. Mba hitafa dia hifanakalo hevitra aminy. Hay dray, vonona. Tena vonona 100% mihitsy raha ny aty. Eh. Ka mbola tsy tapitra akory ny teniko ry Doda. Zay. Dia tsika hono a, tsika zany tsika eto an-tanàna ny tanora zany a, ho tsaboina raha marary. Zany ve? Mhm. Dia izy kosa nefa hono mba hampitsika raha sahirakirana. Tena vonona hanampy amin'ny fo tokoa ny aty. Hehehe. Izy ary efa sady efa tanora vavy kely iny no mahafoy ny havany, tanindrazany, fireneny. Ndeha hamonjy antsika aty an-tany lavitra aty koa. Tsika ny ampiana indray ve no ha la la. Zany Ka anampitandro aza toa ka maika fa izy no hila zavatra amin'ny Zay tena. mihitsy. Ary ny raha fankanesana aty i lela maina aza toa ka maika fa molotra feno tantely. Miam, miam, miam. Izao hiboboka rano mangatsiaka lesy raha alina dia marary kibo dia akaty amin'ny dokotera. Ty nga te ho faty? Raha misy tsingalaka hosotroina? Ha, Izy zao. tsapoko. Tongotsika a. Ary toa valo arika sy menamena takolaka hoa doda malalaka izany e. Eo hoe tsapaina ny mari-pananao. Tsy mobay ty ery. Tantiko foana ho ahy izay ataonao amiko e. Ho an'ny temaina be fa. Ary tandremo sao misy miboredika ohatran'ny mamy rehefa ao an. Izay. Mamim-pitiavana ry Bao a! Hum, ary reto ary sao dia hiteniteny foana hanala baraka ao, hein! Dia ny nety dia aleo miverina. Tsisy olona adala ao fa andao e! Eny ary e, mandrosoa, aza mihafahafa mihitsy. Tonga dia mba mipetrapetraka. Ah, inona ho any vaovao e? Izy no Doda dia izy kosa no Dama. Dia izy a Romy a dokoterantsika efa fantatrareo ihany e. Faly mahafantatra anareo roa lahy, dia faly mifandray aminareo. Dia misaotra noho ny fanekena ny tafa sy resadresaka aty. Eny dokotera. Ah, ka Araka araka ny teniko tamin'i Bao moa satria tsy isika mifandray ho mpinamana dia eo amin'ny sehatry ny fitsaboana ihany aho no antsoinareo hoe dokotera. Fa ankoatrany dia ataovy hoe Romy, Romy fotsiny. Romy fotsiny. Manany ihany an, ohatran'izao fandraisantsika izao ary dia izay koa no heveriko hoe hahatsara ny fifandraisantsika e. Marina izany ka. Mahay mandaha-teny kosa ange ianao izany dok ay Romy e. Resaka tsy miato koa dama izany. Misaotra amin'izany e. Romy a, hono ahy e. Afaka ihany ve ianao amin'le alim-pandihizana amin'ny sabotsy alina? Eny tokoa, tsy izany mantsy fa fetin'ny tanora eto an-tanàna amin'io ka ka. Tena kendry le doda marina. Ka amin'izao anie mety tsy ho afaka mihitsy aho amin'io ry zareo satria tena be da be loatra ny Tsy matory e! Hatramin'ilay maty nahatongavako. Tsy matory aho amin'ny alina fa mbola mandamina asa. Aha! Oui, c'est vrai! Dia tsy ho avy ihany ve ianao? Tena azafady e, tena miala tsiny. Mba mba haka aina aho amin'ny sabotsy mba repos moa e. Malahelo ve nareo? Ah, tsisy tsiny akory ry Romy a, tsisy tsiny. Ka na izaho koa aza ange Romy tsy mba handeha amin'izany alim-pandihizana io izany e. Ah bon? Fa maninona? Ah, Ka za angaha moa mba zatra mandihy izany e. Ah, bon indray dia tsy mba azo amin'izany ko. Ee, tsy mba azo amin'izany mandindihy izany. Ary ary i Doda hoa to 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 iza moa? Doda? Ie, zay. To tsy mba miteny sa tsy be resaka angamba izy io a. Mbola tsy nahita an'io niresaka marina ianao fa. Ah, ah, mm, ka inona moa no azo lazaina? Ah, inona ary ny asanao e? Inona moa ny asan'i Doda? Ah, miompy aho dia manamboatra sady mampanofa sarety. Zany ve? Fa ianao ianao no manamboatra? Ie, manafatra fitaovana any Antananarivo fotsiny dia za no manambatra azy. Ah bon? Dia inona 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 no ompianao? Dia firy ny biby fiompy? Fanontaniana izany. Ah, 15 izao ny omby eo dia ah, ny 15? dimy eh. Ny dimy ny cinq Cinq miasa zany, eh. Dia ny 10 10 ah, ompiana dia ny kisoa valo. Huit letsy. Ah, eh, ah, huit. Huit le kisoa. Ataovy amin'ny teny gasy re fa haiko e. Izy e, dia ny akoho amam-borona 50. 50? Eh. Ah, tena be. Mahazo vola be zany an, tena ba il est riche Doda an. Ah, angaha hita fa ireo mba ahodikodina dia mba mahazona vola kely e. Za aloha mahazo vola ihany indraindray e. Aha, ary i Dama manao inona? Ah, za aloha dia tsoriko fa CP no fari-pahaizana ananako e. Dia dia mijanona aho. Dia mijanona teo? Ah, eh, fa miompy ihany koa ka. Fa ny tena asako dia dia maka ronono aho, dia mitondra azy any amin'ny mpila azy an, tsy mahazo miteny olona aho. Dia eny amin'ireny orinasa lehibe ireny nitondrana azy. Tena be dia be izany ny client-nao aty. Mahafinaritra daholo izany. Ary andraso a, nga karakara sakafo kely aho iarahantsika mifaly eto. Sao dia sahirana ianao ko. Ah, mais non. Andraso fotsiny vetivety ry izy roalahy. Avia pub ao a. Ndao aloha Ndao vetivety. ary e, ndao. Firy degré ny maripana ny lahatra amin'izao aloha? Henjana ihany aloha le lalao e. Marina letsy raha atelina an'izay hanina teriny eo akory aho a. Enim-bolana izay no nahatongavan'i Kala vazaha teto an-tanàna. Enim-bolana nitsetserana am-pitoerana fotsiny. Enim-bolana tsy nahavitana n'inon'inona. Efa vonona ery ny saina amam-panahy rehefa hoe hihaona aminy izany nefa dia izy foana indray no lasa mampiresaka rehefa tafaresaka aminy. Dia hihaona aminy mafy aho izany. Tsy miasa izy fa jereo ny dispensaire mikatona be. Mitsotsotra matory va re izy izay e? Hum, sa inona izao ny ataony amin'izao ora izao? Andriamanitro, ampio ahy. Ha! Dia eto izy vao mivoaka ny trano ka. Tray, soa fa nandalo teto. Misaotra ry lanitra. Hmm, manahoana ianao dokotera sa Manahoana? Manahoana dama? Ary avy aiza hono dia ndeha ho aiza? Se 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 sendra nandalo dia dia nahita anao dia Dia nijanona ka, dia nijanona. Ary ianao izany anie toa sepotra be e? Ah, tsy sepotra ka. Ah, ka za zao somary saika ho ato amiko ve ianao somary maikamaika fa misy olona marary tsy afa-mandeha ka tsy maintsy jerena any an-tranony. Oay. Za anefa mba saika hiresaka aminao e. Ka hoe za maikako. Nefa tsy maninona fa lazao e, haingakaingana fotsiny ianao a. Saika hanome taratasy anao aho fa... Saika sa tena hanome e? Ah, mbola tsy voasoratro ka. Tsy mbola voasoratra hatramin'ny farany ilay izy fa tononkalo. Zany ve tononkalo? Ie. Nga ianao mahay manoratra? Eh, ka tsy tana ny penina fa tsy maintsy manoratra mahita ny ny hatsara-tarehanao. Ay, ka vitao ary e. Dia amin'ny manaraka aty raha an-trano. Ay. Ha? Maika Adama fa mandra-pihaona aloha vetivety a. Mandra-pihaona. Romy a. Enim-bolana izay no nahatongavan'i Kiala vazaha. Enim-bolana nampanginahina mafy ny fiainako. Tena tia, tena tia an'i Romy aho. Asa na amin'ny maha-zoky ny ahy ka maha-zandry herintaona an'i Dama fa raha 100% ny fitiavan'i Lery an'i Romy, ny ahy 50%. Hum! Lalana izany. Very valo kilao aho tanatin'izay enim-bolana izay. Izao aho izao marary, aza reraka angamba. Nefa aloha faly aho e, satria ho ato amin'ny zay no mahamenatra ahy fotsiny dia ity izaho hitan'ny olona hoe ohatry ny mihamahia be ko. Hum. Mody atao hoe mafy ny asa rehefa ohatra ka anontanian-dry dada sy neny e. Nefa raha ny marina dia noho ity kala vazaha ity ihany no mahakozatra ahy ohatr'izao. Hum. Izany no tena atao hoe mandalo ny vazaha ka may ny tanàna. Tsy ramaka intsony no mandalo fa ny vazaha mihitsy. Aleo aloha rangahy haka saina farany alohan'ny hidirana ato e. Ampio ahy Andriamanitro. Ohatran'ny mangovitra, mangovitra. Mandroso! Ah, za ihany ka. Manahoana dokotera? Tsara vintana ianao fa tsy tsy milahatra. Manahoana? Mety ho tsara ihany izany ny dia androany. Mhm, mandrosoa aloha aza matahatahotra. Ao mipetraha ao amin'ny seza eo. Ah, Sora dokotera. Ah, zao Ka ah, ahoana? Inona marary anao? Ah, ohatry ny malaina tsy mahazo tomany izany aho tato ato e. Dia marary an-doha lava. Alina aho izao tsy nahita tory fa tena ohatry ny marary be izany ny an-dohako. Misy hafanana ve ianao? Tena mamay be mihitsy. Andraso ary ity ataovy ambany helika kely aloha a. Eny dokotera, hay ity zavatra ity e. Ah, ka mety ho tazo angamba izany satria mangovitra ianao. Eny tompoko, hatramin'izao ary aho mbola mangovitra. Reto Malagasy reto dia Ah, fatratra mihitsy raha hanaja olona, tompoko tsy misy farany ka. Ah, manaraka an'izany, mangatsiaka ve Doda? Ee, hatrany anaty tsoka mihitsy angamba izy izany ko. Ah, sao dia mba misy zavatra mandreraka anao ary. Inona mandreraka anao? Eny, dokotera, ny asako mandreraka be. Ka aza manao reraka loatra tsony fa ny tazo anie ratsy be e! Sady rera-batana no rera-tsaina ko nga tsy fantatrao. Aiza hoe jereko le zavatra? Eh, Tena misy hafanana. Aleo ianao tsindromina a. Tsy tsindro, tsindrona? Tsindromina fa tsy maninona e! A? Ao fa amboariko kely vetivety ty. Tsy marary ve? Ka tsy zatra tsindrona ange de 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 ianao koa ve no hanindrona ahy? Vetivety fotsiny, raha tsy tianao dia ary mpitsabo mpanampy ianao no no tsindromina ary e. Tiako ka. Ay, tianao? Ay, efa vita anie ty vita. Somary marary kely fa tsy maninona. Ao ary, petraka kely. Ah. Nga marary? Mba miafy kely moa e. Tsy maintsy Ao fa tsy maintsy alefa moramora ity a. Indrindra ianao dokotera manindrona tsy maintsy efina. Ya. Na dokotera Romy. Ahoana? Sambatra ianao. Sambatra ahoana? Hazavao moa ny tianao ambara e. Tafita dokotera dia manam-pahaizana nefa mbola tanora sy Aza mihetsiketsika aloha ianao e. Ianao moa izany mbola tsy manana vady. Ka aiza ary izay vadiko eo? Mahita lehilahy ato an-tranoko angaha ianao? Mahafinaritra ny Zany dokotera. Ao fa vita ity an. Tsy dia marary loatra? Tsy dia marary? Zay, eny ary. Ka misy olona koa izany any ivelany izany fa tsy aleo mba mandray marary hafa indray ah. Tsy hoe nge mandroaka anao aho e. Fa. Fatratra loatra ny fahaizanao teny gasy izany e. Eny ary, mandra-pihaona dokotera dia Ah, manaraka indray tsika miresaka e. Eh. Dia mangatsiatsiahy dia ataovy tsara an, Eh. fa ameko an'ireto fanafody ireto ianao dia arahana tsara. Ah. Azonao? Mbola tsisy ohatran'izany ny hafaliako hatramin'izay niainako. Dia hody haingana hilaza an'izao vaovao mahafaly izao amin-dry Kaky sy Neny. Tena ohatran'ny tsy mampino lahy a! Dia ity bao kely tambany vobavy araka ny fitenin-dry Ledody ity ve rangahy mba afaka bakalorea? Eny e, efa tsy mahagaga intsony aloha ny fanesoana ataon-dry Ledoda sy ireo namany ihany efa samy mba tambanivohitra izao ihany. Ankizy niara-nitezaina teto an-tanàna ihany saingy Izy milaza tena ho olo-mandroso fa hoe maharaka ny fandrosoana avy any an-tanàn-dehibe any hono. Fa mampieritreritra ahy aloha dia asa izao raha avelan-dry Kiaky sy Neny hanohy ny fianarako a. Za aloha mbola mazoto e. Izay mihitsy. Mba amin'izay mba lasa ohatran-dry Romy. Ndry! Ty eto le doda. Avy nanao afera indray angamba izy izany. Dia mody tsy hahita indray izao io. Andraso aloha tonga dia atoniko. Manahoana doda? Ah! Tss! Ay ve bao e. Tss! Manahoana hoa ka tsy mamaly. Ntso. Tsara izany raha tena salama e. Nefa ange ny fijeriko an'i Dodo izany ka toa ohatran'ny malazolazo. An'ity nga izany? Ny mahia kely e. Ary aiza mba za kely no tsaratsaraina sy dinidinihana a. Tsy tiako maizina mihitsy ianah izany. Ay, azafady ary re raha nahatezitra an'i Dodo e. Ary mety ity ihany koa nge ny rangory fotsy sy ny afo amin'izao fijaliako izao e. Rangory? Fijaliana? Fa angaha hoa Doda mijaly e? Tsy mijaly e. Ary ity bao ity koa mety mahafanta-javatra fa mody fanina mahatsiravina mihitsy. Haa, tena tsisy azoko mihitsy ange izay lazainao ry Ledoda e. Ary zaho aza atao an'izany Ledoda Ledoda izany intsony. Tsy ilaiko ity miantso ahy an'izany. Efa lehibe aho izao. Efa i Doda fotsiny ny fiantso ahy azon'ity izany. Ary izany no fahalalan'ny ikala vazaha ny anarako fa tsy izany Ledoda Ledoda an'ity izany. Anio? Tena rangory fotsy ny afo ity ry Lebao. Heverin'ny kala vazaha fa hoe sipako zao ty dia zay no tsy mampiraika azy amiko. Lalina indray zany. Ty nga adala. Vanitika ohatry ny gaigy. Vonoiko ty a. Azafady re Radoda. Hatramin'ny fifankahazoanay sy Romy a, Dia tena mbola tsy niresaka momba anao zay zay nge no tena mampime. Hita fa araraotin'i Thierry hoe tia an'ikala vazaha sy miresaka amin'ity dia etsy. Raha tsy izany vendranako. Mba adala koa ikala vazaha iny. Dia izay bao bao tambanivohi-bavy mivareraka fiteny ohatran'ity zay io ve dia hoe atakaloko azy? Tsy. Dia mbola me ihany ary ireo olona e. Inona koa raha nahalasa naman'ikala vazaha an'ity? Ty koa mahasosa azy aiza manany any eo e. Ty nga adala. Aleo ianao no atao hoe lasa mivaha aloha e, mba tsy Iza mivaha? hitenenana hoe adala. Saingy tsy atao ianao a, tsy teny dia mametaveta tafahoatra loatra mihitsy. Za nefa Inona no vitavitaiko eo? tsy mbola namingavinga anao na dia indray mandeha aza an. Tsarovy tsara ry Doda fa na dia vazaha azy Romy, Tsy iny vehivavy iny mihitsy akory no handeha hiteny aminao hoe tiako ianao e! Ary ianao rahateo ve efa mba tsaroanao hoe efa niteny an'izany taminy e? An? Mahiratra ihany ity lehibao ity. Tsy tsy mbola niteny aho aloha e. Ka kanefa ahoana ary bao vehivavy nefa ny tia ahy dia tonga dia ohatry ny manao ohatry ny fihetsika taratara izany. Azafady tompokolahy, miala tsiny a! Tsy mbola niteny anao an'izany aho hoe tia anao. Ary raha ny fihetsika. Ka maninona? A? Reny ahoana reny hoe malala a, malala a. Oka zava amin'izay tokoa ny resaka e. Satria fantatro ianao fa mora tezitra, mora tohana. Dia maninona? Aza rahateo na reny ihany ihany ny ankizy teto an-tanàna dia mba notsapaiko ny halalin'ny rano. Hay manany ihany aho fotsiny Tokony ianao no mba hahay sy haharaka ny fingadony e. Tena marina ve aloha izany e? Izao e. Gaga aho raha ianao lehilahy indray no tsy mahataty ihany ihany toy ireny ko. Hitanao? Izany ange no tsy nanaovako an'i Dama e. Izy mba maharaka an'ilay vazivazy. Bao a. Mbola ho avy ny fotoana hifonako raha izany fa izao e. Andre? Efa mananika izao ny herintaona nahatongavan'i Romy teto amintsika. Misy zavatra tiako ambara aminy. Fantatro ihany kanefa tsy mety voateniko mihitsy hatramin'izao. Ampio ary Bao moa. Sady mangoraka no tezitra. Angoray rehefa aiza tezerana. Velom-panontaniana hoe ohatranao izao daholo ve ny toetran'ny lehilahy gasy? Tsy hivoatra mihitsy raha izany ka. Ah, maninona e? Ny gasy rehefa hiteny dia tsy mba mivantambatana kanefa voalazany ihany ilay teny tiany ambara avy eo. Fa ny anao kosa Maninona? tsy meloza Andriamanitra fa Herintaona hono izy no tratry ny kotro-baratra hatramin'izao mbola tsy mahateny ihany. Sao dia ilozan'ny ombiny ihany ka ry Doda. Marina ve ry Bao? Marina e. Voasongona ve aho? Ampio ary Bao a. Izao e, raha eritreretina amin'ny maha herintaona dia efa voasongona tokoa ianao saingy. Romia, dia ho lasan'ny hafa ve ianao? Henoy aloha ny tohiny e. Ahoana? Saingy vehivavy mahay mandanjalanja izy ary izany rahateo no maha dokotera azy ka mahalala ny tokony hataony e. Zay ay, azoko ihany. Izao ary e, izao an, atoro-kevitra. Ay, ahoana tokoa ry Bao? Izao, henoy. Henoy tsara, manorata taratasy a, dia eto aty aho entiko any aminy, za mihitsy no hanolotra azy. Marina! Hay misy hevitra tsara sahala amin'izany ihany ry Bao dia zaho efa aty aoriana be izao ianao vao Ka ianao milaza ihany ako ange an'izany. tsy na miavonavona tamiko hatrizay e. Tsy mbola tara re tsy raha Radoda. Zao dia zao ihany aho dia andeha handrafiteny tsara lahatra sy misoratra vokaly mihitsy mena azy. Ah, andeha aloha mba hitsangatsangana takariva fa tena mafy izany asa tontolo andro izany ka. Ha! Tsy eto le doda. Mitorovoka be eo ambony tamboho le doda izany e. Aoka aloha atonina. Manao ahoana izy izany ry le doda? Elaela rangahy izany tsy tazatazana a. Ndry. Ary toy ny miresaka amin'ny olona tsy tonga saina aho miresaka amin'i lery a. Le doda! Le doda! Fa maninona le tela? Hono hoa! Tena lasa saina be ny nedala izany e. Doda! Very aho letsy, very aho. Rekiaky amen-dreneniko. Fa sao dia lasa mivaly ity. Raha zao misy mpandalo mahamenatr'olona. Doda! Fa very ahoana lahy? Ha? Very sika fa tsy sarery ny tia. Very. Ay, tsinjotsinjoko izy izany. Fa ahoana le ty? Ha? Nahoana le ty? Misy vazaha lahy vao tonga le ty ô. Tonga le vazaha lahy vadin'ny kala vazaha le ty. Voatana velesy. De, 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 Hitan'ny lamitsy ve le izy? Hitako ity e. Zany. Niara-niantsena tetsy an-tsena be ity saingy. Teny an-tsena be. Dia za izy. Hitako izy niaraka nitsangantsangana. Dia taingin-dakana taroa Paris kely taroa. Very marina lesitsika izany. Romeo, Romeo. Mangaina, mangaina ny aty. Makarary fo. Manjaitra sy mitaky. Aza miteny izany letsy fa makarary fo. Impoly nandrovitra taratasy aho. Taratasy izay izay tao anatin'ny iray volana. Nandrovitra. Omaly ity vitako ilay izy. Manopapana ny lenon'ny lafy langa tsy manana mosara. Aoka letsy. Saika saika nampitondraiko an'i Ambola izy androany ilay taratasy zany. Kanefa dia tsy voalazako an'lah izay ny zava-nitranga ihany koa. Mbola ity izao ilay taratasy. Hatramin'izay izy. Kotrobara resaky ny mahita azy no mirefotra ato am-poko ato fa androany dia latsam-baratra mihitsy aho letsy. Oka mihitsy, oka mihitsy le dota, oka mihitsy le dota. Hatramin'izao, hatramin'izao dia dia mbola mitovy foana le isika roa. Mitovy letsy, mitovy Za koa fahoriana. efa, efa nasoratra ka rahampitso saika omeko azy ka tara loatra ka le izy. Tara, Na tara tara aza loatra le letsy, ay efa misy vazaha lahy izy izy. Misy le izy. Na tafiditra aza angamba tsy very maina. Manalika, manalika loatra lesy ity kalao vazaha iny ka. Tsy hitomany, tsy hitomany eny intsony aho ka. Aiza lahy no tsy mitomany eo e? Mbola mitomany migogogogo ohatry ny alika mitomany valala ihany lahy. Mangina letsy fa aoka izay. Eny, mahaiza mionona letsy. Hifampionona Vita letsy. tanteraka izany ilay nofinofy. Toraka izany koa e. Mahaiza mionona. Aza misoso falahelo intsony letsy. Dia tsy hitomany intsony aho letsy fa zao. Za koa letsy hitomany e. Ary mangina amin'izay letsy e. Ialahy koa letsy mangina. Tena tapa-kevitra, tsisy ady hevitra fa hibao amin'izay no tiako ary tena alaiko vady mihitsy letsy. Inona tsara hoe ity tenin'lah ry le damandoza amina tambo ity? Miteniteny foana ah manontolo amin'izay bao manomboka izao. Ka tsy ialahy ihany akory no nanifikify azy hatramin'izay e, ha? Aoka ho fantatry ialahy fa mifanao fotoana eto izay izy bao izao a. Ah, ho avy eo izy. Noho ilay taratasy aterina any amin'ny kala vazaha no anton'ny fanaovanareo fotoana. Taratasy hodorako tsy ho ela letsy izay taratasy iny e. Mipetraha tsara letsy le doda fa efa mihidy amin'ny lahy tanteraka ny fon'iny zazavavy iny a. Efa mba nomeny an'lahy ihany lesy hatramin'izay nitady hahafahan'lahy manatona azy nefa notapahan'lahy. Nas- Efa na dia vehivavy aza izy dia natao izany. Manginy lahy ry le dama. Eh, mitapaka ity azo atoy e. Ka efa nainga eto indray izany tsika sy lahy, a? Ah, tena hafa ny resa-jaza sy ny resaka vazivazy ry lery fa tena hein, ady amin'izay ity raha ohatra ka zany ny tian'ny lahy. Sady tsy misy mahasaraka eto, hein? Inona ary no tadiavin'ny lahy e? Iny ry lery tatazo e! Kay! Ey! Ey! Reto angaha nidiran'ny devoly na tromba avy any ananona avy any? Mipetraha tsara mialà misaraha fa tsy mahazo manao ohatr'izao. Mipetraha! Misaka izany dama ery, ary eo doda. Hono hoa, inona izao ny soa azon'ny iray aminareo amin'izay tsy maty eo, an? An? Hono hoa mba valio a! Teo i Bora tsy vonoiko ho faty teo raha. Voa tenanareo mifankahala foana ange fa olona samy zanaka Ankarangasy izao e! Ankaragasy anie ka malaza ho mponina mahay mifankatia sy tia fihavanana e! Dia nareo nandoto ny lazany e! Amba mipetraha tsara fa ohatran'ireny adala ireny. Bao a! Bao! Noho ianao no nahatonga anay ry lahy ohatran'izao. Ah, tena marina izany. Dray, inona tsara hoe? Izany hoe izao e. Izay no izy, an? Aleo tonga dia tsorina fotsiny izao ny resaka. Fidio aminay roalahy reto izay tianao. Za bogosy be sa izy ohatry ny tena songenda be io, an? Ialahy lava sanga. Ay ve lasa mpifandrafy indray reto nareo Ah, e? fidio fotsiny Le e. nilokaloka hoe tsy hiady tsony, an? Tsy mila sary teny lava izany ry Bao fa valio tsotra be fotsiny izao a. Ay, dia izao no izy ry manan-tsofina. Atongilano ny sofinareo ary sokiro tsara sao misy tain-dalitra. Ny tain-dalitra amin'inona? Anio aho no fotoanako amin'i Théo. Théo? Hilazako ny valinteny aminy momba ny fitiavany ahy ary mifanao fotoana ary an-tsenabe ary izahay. Ah, fa izy ty Théo? Iza tokoa aloha izany e? Le vazaha lahy e, angaha mbola tsy hitanareo? Mama! Te, te hanao ny hery ve ianao? Dia ataonao inona koa izay vazaha e? Vao aloha tsy vadin-dreo minga moa izy iny. Fa angaha ty nareo tsy tratran'ny kotro-baratra tamin'ny vazaha vavy nandritra ny herintaona e? Ka nampihena 10 kilao an'ilay doda. Dia vao mainka mihena foana raha ohatra ka tsy tianao ry voromangan'ny foko a. Teo anilanao ange ary doda no natositosika ao e. Hatray re. Efa lasan'ny olona ny foko vao hoe voromanganao anie. Voromanga foana ianao fa tsy voron-doha e. Mpiara-miasa samy dokotera fotsiny ray Théo sy Romy fa tsy mpivady izany. Ah, isika tsy miraharaha vazaha intsony fa zao. Ahoana? Nahoana ianao raha mba metsabe aty amin'ilay dama kely? Inona? Vazaha lahy ty zaza niara-nilalao teto Ankarangasy e. Raikitra indray ny rora izany. Indrisy, tara loatra. Ha? De, de hanao eny amin'ilay vazaha ve ianao? Mbola tsy fantatra. Oadray, fa ahoana? Angaha, angaha tsy lalany ho any ianao izao? Sy tsy anjaranareo koa ange manontany na hanao eny aho na hanao tsia e. Ah, ka mba tiana ho fantatra kosa aloha e. Anga tsy misy idiranareo zaniko, fa zao, hitako araka izay resakay ao an, satria za andeha hanohy ny fianarako any Antananarivo. Ha? Ho any Antananarivo? Antananarivo? Ha? Fa ino ty mahagaga anareo amin'izany e, dry? Ahoana, inona no tokony hahagaga anareo amin'izany? Dia ilaozanao ve izay? Tena rahampitso ary izy roa lahy dia hanainga. Efa vita tso-drano tamin'ny fianakaviana manontolo fa andeha hianatra eny amin'ny anjery manontolo e. Dia veloma daholo. Bao a, dia, dia, dia tsy matahotra ve Bao? Ka andeha hianatra no alehako amiko. Matahotra angaha? Hatahotra inona? Hatahotra an'iza? Dia, dia tsy azo ahodina intsony izany ny fon'i Bao? Haa, rehefa mby ihany aho manoratra ho anareo fa zao, aleo andeha fa miandry zay Théo. Raha sendra mandalo eo izy an, dia lazao fa miandry eo an-tsena be eo amin'le fotoana hono hoe Bao. Zany an, velomy nareo ry lahy, dia mahaiza mifankatia e. Bao a, aiza ianao re ry Bao a, ilazako vao Bao a, raha ho any an-tsena ianao a, eny aho ary Bao a. Tsy te hody any an-trano intsony aletsy. Za koa letsy. Dia tena loza bao letsika reo lahy. Tadidin'ny lamo letsy ny tantaran'le paingotra sy fanjaitra tantarain'ny angano. Angano angano arirarira. Le niady hoe ny iray mana-maso fa tsisy loha. Tsisy loha. Dia ny iray manan-doha fa tsisy maso. Tsisy maso. Dia farany poaka ny mason'ilay iray ary niala ny lohan'ilay iray dia dia naren'ny olona tany amoron-tatatra vao samy nitomany ka niteny hoe andeha re hifankatia. Tena toy izany koa ilay tsosika ireo lava. Andao re tsy hifankatia. Mifankatiava ihany raha mbola velon'aina. Tsy misy toy izany mampifaly saina. Zany lesy ilay tononkira amin'ny Malagasy. Manomboka ohatra mihitsy izany isika roa lahy eo amin'ny sehatry ny fitiavana izao a. Moramora raha fa ty ty le vazaha. Aiza ity? Iny ity. Ndao vakiana ny vavany, anaovantsika sela-tamba be. Ah, eh, aiza? Ah, eh, ty. Ah, ilay mitaingina soavaly. Ah, iny mitaingina soavaly ity. Ah. Io ity fa manatona antsika. Tena ho entin'ny kala, kala, karlahy ty amin'ity soavaly ity izany sao bao e. Entiny. Eh, io ity fa midina amin'ny soavaly e. Bonjour, monsieur. Valio letsy. Valio letsy. Est-ce que vous êtes les jeunes de dans ce quartier? Ah, inona no teny dikan'izany? Ah, asa, fa angaha le vazaha lahy tsy mahay teny gasy toa an-dry Romily ity? Ah, ce que je vois, vous avez pleuré, pourquoi? Il y a quelque chose qui ne veut pas? Ah, ahoana hono ity? Ahoana hono ity? Tsy mi-pleurer. Ah, tsy mi-pleurer zay vazaha fa ditsoka. De Ah bon, je comprends. Mahay teny gasy tsara aho, ry sy roalahy fa mba te hanatsafa sy hanontany anareo sao mba mahay miteny frantsay koa ianareo e. Ty koa vazaha mody fanina tsy. Raha izany, Raha izany hatezerako amin'lah izany raha tsy ho vonoiko aho no ho faty eo elah fa. Ditsoky ny rivotra sendra nandalo ve? Miasa samy teny koa tony vazaha tony. Izany hoe tena mbola vahiny vaovao be izy dia sarotsarotra raha hidiana fa raha tsy izany dia nisy vonoan'olona teto. Fantatro, fantatro daholo ny aminareo roalahy. Ny zavatra mahazo anareo izao fantatro tsara. Ah, tena mpakaraty raha izany. Fa, fa, ah, mpaminany angaha anao, an? Ah, ny hoe eh, mpaminany, mpakaraha koa ngamba mety ho eritreretinareo fa amin'ny maha dokotera ahy maka, maka raha tokoa aho fa eh, rehefa misy ilana azy vao manao izany fa ny mpaminany indray eh, mba mpanadihady fotsiny. Ary ahoana no nahaizanao teny gasy aloha e? Oa, toa an'i Romy ihany. Nianatra roa taona taty aho aloha vao eh, tonga eto an-tanànan'Akarangasy, dia sady mianatra teny malagasy koa. Hum, fa hono aloha e, mpifaninona ianao sy dokotera Romy? Ah, izahay mpiara-miasa fotsiny dia izay, dia ny niara-niaina ary efa nifankahalala efa ela, niara-nianatra. Ny iray lehilahy, ny iray vehivavy, ary samy tsy mbola manambady, dia hitonona hoe mpinamana fotsiny, hein! Nefa dia miray trano ao. Ha! Sarotra eo anatrehan'ny toe-tsaina malagasy tokoa ny hino izany nefa. Tsy mampino izany e! Tsy manino fa miezaka aho hanazava aminareo. Izahay vazaha manko raha misy zavatra tianay ary dia ny anay tonga dia vatanina. Ka raha mifankatia izahay sy Romy efa efa ela izany. Hatrany am-pianarana dia efa niaraka izahay fa Izany? ya, fa izao izahay dia tena mpiara-miasa samy dokotera izao fotsiny. Hafa ihany ny anareo Malagasy rehefa tia sarosarokenatra eny. Eh, fantatro anie ny tantara rehetra e. Izahay no izay no lazaiko hoe tsy misy miafina amiko izany rehetra rehetra izany. Ny, ny hoe miray trano indray. I Dokotera Romy anie andeha izao. Ah, vita ny karazan'ny ny fifanarahana sy ny fanazarana asa nataony teto amintsika ka izaho no handimby azy indray. Ary mandra-pandehany dia tsy maintsy miray trano kely aloha izahay mianadahy. Ah, ahoana tsara, tsara hoe dokotera? Ah, andeha Romy. Andeha Romy. Ataovy hoe Théo aho aloha fa tsy mety izany. Andeha tokoa Romy izao, andeha izy. Isika ry Doda efa tsy miraharaha any intsony na eo iny na tsy eo ah. Eny hoa, tsy dia mahataitra loatra sady toa be tati-bolana koa ity Lisa izany ko fa ahoana? Fa ahoana fa angaha Avelao izay samy gasy eto ihany ny mifampiteny an-toerana e. Sady hafa ihany ny mitovy loko sy ny iray firenena e. Nefa dia tsoriko aminareo fa izao dia tia an'i Bao ary notantarain'i Bao tamiko avy koa fa ianareo roalahy dia samy tratry ny coup de foudre tamin'i Romy. Ah, le Bao iny izany no tena ratsy. Inona tsara hoe ry Théo? Tia an'i Bao hoe ianao? I Bao anefa tsy tia tsy tia anao izany izy e, an? Hein, fantatro tsara ange ny fitiavan'iny zazavavy iny ny mpiray rà aminy e. Marina, marina fa tiany ny mpiray rà aminy fa ary tiany amin'ny lafiny ilany. Fa izany tsy midika hoe halany ny vazaha ihany koa. Tsara ny ny toetranareo malagasy tsy tia tsy dia tia mivatambatana kanefa amin'ny lafiny toa itony ry zalahy amin'ny lafiny fitiavana izany. Tsy tsy tsara ny miolagolaka be loatra. Ny ahy izao tiako bao dia nilazako hoe ah bao anao tiako ny tiako anao bao ka ahoana ny hevitrao dia no dia nomeny fotoana aho izao. Raha tsy Raha tsy dokotera vazaha ianao dia efa nopaiko. Dia tena fitiavana marina toy ny fitiavako azy ve izao no itiavanao azy? Mety tsy hampino, nefa izay no zava-misy marina. Ary angamba ianareo tia azy toy ny fitiavako azy koa, sa Tsy ahoana? hita alohanao mihitsy izay rangahy ty e! Ah, aza mandainga ianareo. Ianao io indrindra no lazainy hoe tena nankahala azy mafy. Ka aminay Malagasy ange izay fatra mpankahala ihany ny fatra mpitia e. Tsy fantatrareo izany. Mandainga ianao, mandainga indray, manino ianao mandainga. Tsy toe-tsaina Malagasy izany. Izaho anie aza efa nandalina ny riba sy ny fomba amam-panao Malagasy ihany koa tao anatin'ny fianarako. Ary tsy afaka ny hihambo aho hoe mahalala ny momba ny Malagasy noho ianareo aza. Nefa afaka miteny fa tena mahalala Zao tokoa aho. fotsiny e, zay roalahy dia samy mivavaka mafy mba hanao tsibo ao. Zay indrindra. Ah, aleonay aza izy mahazo gasy ohatranay any Antananarivo any tsy zay hiaraka amin'ny vazaha ohatranao. Fa, ha, Angaha hono le tia handeha izy? Ary tsy nilaza izany tamiko izy. Handeha rahampitso dia rahampitso ihany izy. Ary mahagaga fa lazainy ho fa fantatrao daholo ny zava-miafiny rehetra nefany izany aza tsy fantatrao. Hitanao fa tsy tiany ianao. An? Hay va, hay ve? Nefa anie ilay ity mba, mba tena fitiavana ny hoe atolotro ho azy e. Ny an'i Romy herintaona ihany no nijanonany eto dia dia tsy dia tsy dia olana na tsy hanambady aza izy fa ny ahy ny fifanarahana mety haharitra ka izany no mba ilako namana fa ahoana izany? Eh, kodiaran-tsarety ao amin'ny fiainana tany e! Tsy ny gasy irery akory no natao hitomany. Tratra koa ity vazaha fa efa manganohano ny ranomasony efa. Nga moa izy efa nanao tsia e. Aza mbola manary toky aloha re ry vazaha. Eh, tsara saina lohatra ianareo Malagasy izany. Olona heverina ho rafilahinareo nefa ampaherezinareo ihany. Ah, tsy maintsy Tsy maneno fa mampahelo. Aza misaotra misosoka alahelo anareo, intsony. misaotra. Azo antoka anie izany ry izy roalahy fa Handay izy satria handeha izany. Mitongilana makeny makany tokoa ny mizana raha izany no dinihina sy alalinina ko. Dia ahoana izao izany ry zolahy? Dahoana ity ty vazaha be marenina tomany be. Tsy haiko, tsy haiko. Toa misefosefo mitady ho torana izy izany. Hay va re ka ny vazaha koa mba be fo ohatran'izao koa e. Mampalahelo indray le ry izany. Elah koa dia olona mora malahelo. Ah, angaha hita e. Ah, Zao e. Andao mba hiaraka aminao zay e. Tazo, tazoninay rehefa ohatra ka dia soavalinao fa tsy taingenana. Dia ampisotroina rano ery aloha ianao fa misefosefo loatra ka sao dia safotra eo. Dia miaraka mankany an-tsena be tsika fa miandry anao any baoko. Ie, Misaotra ry zalahy, tsara fo ihany ihany alisany izany. Ah, ka dia mba manaova sahala aminay koa e. Toa anareo ahoana izany? Ah, ah, mandehana aloha mihaona amin'ny bao. Aza taitra amin'izay mety ho valin-teniny an. Fa angaha inona ery ny tovovavy? Izay no nolazain'i Doda hoe manaova toa anay. Manomboka aotra eo amin'ny fitiavana indray. Mhm. Maro ny tovovavy tsara eto an-tanàna e. Lasy Romy, lasy Bao. Aleo andeha izy fa misy ho avy eo e. Ary angaha ianao tsy mihevitra ny haka vady vazaha? Mbola ho sainiko tokoa izany. Araka ny tenin'i Lery teo hoe manomboka amin'ny aotra indray aloha. Ya, zéro. Ah. Ary andao amin'izay ary. Andao amin'izay. Ah, Doda, ah, hitan'lah ty am-paosiko ty misy tononkalo. Ah? Le saika nomeko an'i Kala vazaha indray mandrory. Kinanjo voatahiry tatiko. Hoe ahoana lty? Henoy ara fa ah, hovakiko, hovakiko, hovakiko le izy e. Eny e, vakio haingana e. Romy ny lohateniny. Aha. Ehe. Sanatriaviko hoe ao aorianao ka hihatra amintsika ilay tononkira iray tsy mba sahaza antsika dia izaho sy ianao, tononkira nofy, nofy mandrakizay. Tononkira nohirain'i Jérôme Randria, venty lava ilay anarana, ny anaranao Romy, dia ilay Romy mpamadika atao sanatria fa ny nofiko niara-dalana amin-dry ho doria. Kala vazaha, zany ko no fiantsoko. Ny anaranao rehefa miresaka zay sy doda, ka lazaiko fa tsisy hanala anao ato am-poko, dia impiry zay ry lahy nifamono an-kodahoda. Poety mihitsy le tiako. Zany no mba vetsiko, ianao ny raraky ny saha. Ka asakasakao sisa ry kala vazaha. Ah, Fohaza le tsy ry le dama fa sao matory ampitsanganana eo elah. Ndao hody fa hariva ny andro e. Rovito iny taratasy iny fa tsy ny ahy koa ity zao hodorako. Mamy tokoa ny mody hoy Andrianampoinimerina. Hay lery no no niteny an'izany. Zao aho vao mahalala fa tononkira foana ny reko hatramin'izay ko. Nefa ah, tena miesona mihitsy ialahy raha izany ry dama. Manifisa mamy e, manifisa mamy rano. Natolotry ny Radio Don Bosco anareo teo. Ikala vazaha. Tantara indray miseho nosoratan'i Andrianasolo Hajaina. Nanome aina ny tantara, Noely Masinavalona, ary Kaomisara Andria, Eric Ranarison, niaraka tamin'i Very David Rasoamanana, Anjary Liva. Teo amin'ny sehatra teknika, Jean Jacques Randrianarivony, nandrindra sy nanantontosa, Anjary Liva.